mihitsy didy hoe ianareo lehilahy tiava ny vadinareo ianareo vehivavy manekeny vadinareo amin'ny zavatra rehetra fa ny condition tiava tsara izy fa rehefa tiavinao io amin'ny zavatra rehetra manekeny edena sosa tsara ny tonatrano kristianina raha misy zavatra matezitra anao ny vadinao dirana trano aizanao raha ohatra ka za mihitsy a sy nitoetrako a fatezerako anao dia tena taosanao avy arakaraka no raha matezitra eny antonao mampidra io etreto malagasy mbola tsy nalala Jesosy Kristy aza manana fahendrena hoe ataovy fihavanamonitra dia izy da vao fanatona maika fa izao sy anao mahalala Jesosy izy no tokony hoendry kokoa isika kristiana problematsika hoa tsy makato tena Andriamanitra ka many malagasy mbola tsy nalala Jesosy aza eny lavitra isika mamena zany ary zany no napahakoevitra mbola resy faritra anao pasteur ary milaza ny fomba mahitsy ny famarina ny tena Andriamanitra fahalalao tsara tsy fahalalao tsara azany tompo ny tena Andriamanitra mantanina ao atsika teo hoe fanentsika ny samy kristiana iza Jesosy Kristy nampianatra anao an'izany iza tany mananjary a dia niteny mivantana tamin'ny pasteur rehetra zay nalatrika teo Jesosy dia nilaza hoe didy vaovao no meko anareo dia ny mahifankatiava anareo raha tena pasteur maro anareo mifankatia Sabia kan tu jalan nak kafir, nena hari kan nena lewat ni. Dijauh pun tak nak kafir, dijauh pun nak kafana. Desmar ni, jatuh tu nak usulkan nama dia mentara, uji cek mereka kaya. Ani ni dalam kesau, tu kena kafana, kena tu kena nak kafana tak apa, kena kafir lagi. Usulkan nama dia. Utul kena ni sah. Anak saya sama anak bos. Masuk beda kam sesi. Ini ada kana malah. Yurusi ke soam ni FIFA nana na surat ramas. Bola mian beda leo. Awal yurusi ke isotan tirai mandel sektia dan yurusi ke masuk pera na yurusi bola sur bet. Masukera masih pola cucu. Tapi kalau kita ada macam tambahan, semana sufna itu minggu, semana sufna itu minggu. Jadi kalau aku siap santai tu kan di mati masalah sih. Semana sufna itu minggu. Katawarin mo si Karen, manok cucu. Pero es que no luta, 我真没。 Kami na naman kamalat.